Misaotra an'Andriamanitra isika mbola afaka miombom-bavaka, koa asaiko am-pitiavana ary ianao fa hanatanteraka izany isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra anao izahay mbola afaka miombona ao anatin'izao fifampitondrana am-bavaka izao, mangataka koa izahay famelan-keloka hatrany. Mba hanananay fiadanam-po sy fatokiana. Namanay Rantoarimanana Elina izay Manana antom-bavaka manokana izy, Tompo malala ô. Mba hidiranao an-tsehatra anie ny amin'ny asany, satria Ianao ihany no mahalala ny zavatra rehetra. Toy izany ihany koa ny fiainany manokana. Manana antom-bavaka izay tiana ho entina eo aminao izy. Raiso an-tanana ny fiainan'izany mpanomponao izany. Ary ataovy matoky sy mahatsapa mandrakariva izy, Tompo ô, fa ao anatin'izao fiombonam-bavaka izao dia mihaino sy mamaly Ianao, ary ataovy tsapany ihany koa fa tsy mahafoy ary tsy mahasaraka azy Ianao. Fa tonononay izany vavaka izany ho amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.